Ravana malala mpifanina reny azontsika miona toy zao rehefa avy nankalaza ny andro pentekosta atsika natserovana dia fahasamfana masina ka azontsika koa hiary ty herinandro avao meny tompantsika ty indray ho aminareny ny fahasoavana sy ny fiadanana Van'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo ary fampiareza ny fanamasina amen. Alasinainy sy ivijona 2022 ibanjinantsika aloha hevitra hoe antompo ny fahefana dia ry havana ideratsaka lazan'Andriamanitra isika. Haleloia! Fa tsara ny miro an'Andriamanitsika dia eny mamy sady miendrika ny fiderana. Manangana an Jerusalema Jehova, mamorona isely voaroka izy, masitrana ny torotoro fo izy sy mameny feny, laza nisan'ny kitana izy, samy tononony amin'ny anarany avy reny rehetrareny. Lehibe ny tompontsika sady be hery, tsy talany ny fahalalany. Amen. Ariana
andeha hivavaka isika. Andriamanitra manam-pahefana mampandresy ny heraka ianao. Ka milaza sy manafatra ny tokony ataonay. Ko mendrika ianao tompo ny saotra sy ny dera, ny laza sy ny voninahitra marak'izay. No ianarinao masina sady tsy to. Tompo, mpanotsy zay, ka no fahotanay dia mamindra fo aminay. Soso madio zay mba fakeloka, ary dio zay mba fampahotana. Mangataka fananao masina zay hamenanay, hitarika anay, aizanay miainy mofinaina, aizanay mandray ny afatra tsara avy amin'izany koa. Anananay toko fahalehibe ny fiandrianao Andriamanitra. Naran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, novanay zany vavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ity ravana malala dia hitanao ao am-bokin'i Jeremia. Jeremia toko 1:1-12 ka hatramin'ny 7:20. Mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Ary tonga tamiko indray ny tenin'i Jehovah nanao hoe: ry Jeremia, ino izao ataonao zao? Ary hoy izaho: ratsakazo mahatsiaro no hitako. Dia hoy Jehovah tamiko: marina ny ahitanao azy, fa mahatsiaro aho mba hatanteraka ny teniko. Ary tonga tamiko fanindrony indray ny tenin'i Jehovah nanao hoe: ino izao hitanao zao? Ary hoy izaho: volany mangotraka no hitako, ary mitongilana mianatsy mivavany. Dia hoy Jehovah tamiko: iroatra avy any avaratra ny lozany zonimponina rehetra amin'ny tany. Fa indro antsoky ny fehina rehetra amin'ny fanjakana any avaratra, hoy Jehovah. Dia ho tonga izy ka samy ametraka ny seza fiandrianany eo alohan'ny vavahadin'i Jerosalema avokoa, amelezany ny mandany rehetra manodidina sy ny tanàna rehetra any Joda. Ary ifandahatra aminy aho no niaratsiny rehetra, dia nafozy any ahy sy nandoroa ny didikazo manitra teo amin'ny andriamanitra hafa, ary niankofany teo anatreny asan'ny tanany. Fa ianao kosa dia misikina ary niomana, ka lazao aminy izao rehetra andediko ianao zao. Aza matahotra ireo, fa andreo dia ataoko raiky tahotra eo anatreny ianao. Indro izao anaonao tanàna mimanda sy andro vy ary manda varahana, mba tsy ho leon'ny tany rehetra, na ny mpanjakany Joda, na ny lehibeny, na ny mpisorony, na ny vahoaka. Fa hiady aminao ireny, nefa tsy aleo anao, satria mombanao amonjy anao aho, ho Jehovah. Amen. Ray masino, manamasina ilay ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay tonga amonjy izao tontolo izao, amonjy ianao koa. Mofinainao antsika anio ka nanetsika teo. Jeremia toko 1:1-20 dia nitantarany antsoina an Jeremia ho mpaminany sy nanambarana tamin'izay ho raharahany. Dia hoy ny 9:20, fa hiady aminareo reny, nefa tsy aleo anao, satria mombanao amonjy anao aho Jehovah. Mampianatra antsika izany andian-tsotra masina izany ry havana. Fa ny mpanompon'Andriamanitra irahany dia izao: tsy maintsy hiatrikady, tsy maintsy hiatrikady, fa hiady aminao ireny, ho Jehovah amin'ny Jeremia mpaminany eto. Anaovan'ny olona atson'izay ny mpanompon'Andriamanitra. Ny any Jeremia toko 20:2, rehefa mitoromarina ny tenin'Andriamanitra, indrindra rehefa mahakasika ny zoron-damban'ny olona ny fahamarinana ambara. Ny nandrana Jeremia rahateo dia voalaza fa manana fo maditra sy miodina. Nanjohan'i Jesosy zany, ary mety ahazo atsika koa. Ny mpiray fehina tamin'ny any niantsoantso hoe omboy izy. Fa zao koa ry havana, ny mpanompon'Andriamanitra irahany dia zao: tsy ho resy, tsy ho resy, nefa tsy aleo anao, hoy ny teny eto, hoy ny tompo mampahery an'i Jeremia. Ny hevitra fototra ao amin'izany dia zao: mahazo matoka ny tena mpanompon'Andriamanitra, fa na inona ataon'ny olona azy, na fanenjehany io, na fampijaliana amin'ny endriny samihafa no ny amin'ny tompo, dia tsy maintsy miafara amin'ny fanesena. Eny, fa na dia mahamaiso mangotraka aza ny fiatrehana azy. Izany rahateo ry havana ny an'i Jesosy, azo fijaliana vao satroboninahitra. Ary zao koa ry havana, ny hoe ny mpanompon'Andriamanitra irahany dia zao: hiatrikady, tsy ho resy, satria omban'Andriamanitra, satria mombanao amonjy anao aho Jehovah. Ny fanalahidin'ny fandresena dia ny fomban'Andriamanitra, fa tsy ny herin'i Jeremia. Aoka ho azo antoka fa mombanao ny tompo, tsy mandeha amin'ny herin'ny tenanao akory ianao manao ny asa.
tsy ho sasa fahatany fa iainy tsara ny toromariki ny tompo. Azava-dehibe zany ry havana, malona ny fatokinao ianao ny rahan'Andriamanitra, ianao antsony ka andeha nateraka ny asany io. Tsy maintsy misy ny ady, fa zao rehefa aminao Andriamanitra manam-pahefana aminao izy dia tsy ho resy ianao, satria hombanao Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Raisy zany ry havana, ho voninahitra Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra saotra no mofonay na nomenao anay, izay mampiona anay irakao fa tsy maintsy hiatrikady, ary dia tsy ho resy satria hombanao Andriamanitra. Tompo, vavaka aminao zay ho amin'ny firenenay, ka hianatona anao ny tsiraray satria manam-pahefana hampandresy ny irakao ianao. Mivavaka aminao zay ho andreo marary, fangio manokana ireo Jesosy sitrano ary toaniko ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo, ampinoninao ireo manamanjo, toanareo mareo sikolona sy ireo sahirana, tsonjovinao ireo ny ampigadrany, tao ny fiazakazanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana. Mivavakay dia atao anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, efa nampiombona anay amin'ilay vavaka manao hoe: ranay ao izay ny an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho taky ny an-danitra. Meona an'io izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Raza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fa hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raisa fona ry avana nitsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra anao fa momba anao aho. Raza melikelika foana fa izao n'Andriamanitra aho, mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny mitantana anao an-tanakavana amin'ny fahamarinako aho. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.